Sa tompon'ny lakile, sa tompon'ny lakile, Zanany. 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 Zanany inona kosa zany e? Ka anao miteny hoe anao tompon'ny lakile. Fa nga zany tompon'izany lakile zany fa damama ange ny tompon'izany e? Ah! Na dia zany ange zao e. Damama tompon'ny lakile zanany fotsiny. Tsy azoko fa ahoana moa zanany fotsiny damama? Damama mihitsy ny tompon'ny lakile ko zanany ahoana e? Zana zanaka le lakile fotsiny fa le le renin'le lakile a filoham-pirenena ity ny tompony a. Filoham-pirenena ny tompon'ny lakile, le renin'ny lakile, le lakile ngeza be reny. Filoham-pirenena zany ny tompon'ny lakile? Zay mihitsy le lakile tena reniny izy ny tompony. Fa zanany zany ny damama? Enao nga tsy mijery télé? Nomena anazy ny renin'ny lakile ny dia. Ary manomboka zao zany damama tokony hovainy kely reny hoe zanany lakile. Zay mihitsy. Zanany lakile. Zany tompony zanany lakile tompony zay zanany. Ay ny damama zany kay zanaka lakile. Zanaka lakile fotsiny anazy fa le le renin'ny lakile any filoham-pirenena. Ay filoham-pirenena ny tompon'le lakile. Ay fa ny damama zany le zanany. Filoha ny tompony renin'ny lakile. Ay filoha tompon'ny lakile. Zay mihitsy. Damama ny tompony zanaka lakile. Ay ah zay fa aloha zako tena fa resaka tsy azoko mihitsy.